Ry havana malala, amin'ny tarehy ravoravo no azontsika mihaona toy izao indray, hihaino ny Tenin'Andriamanitra nefa koa handray sakafom-panahin'izany amin'izao fiainantsika ny Advento izao. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy, 12 Desambra, 2024, ibanjina antsika ny lohahevitra hoe Manetry tena ny mpino. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ho mandrakizay anie ny voninahitr'i Jehovah! Aoka Jehovah hifaly amin'ny asany. Jereny ny tany dia mihorohoro, tendreny tany ny tendrombohitra dia mitonaka. Hirao an'i Jehovah raha mbola velona koa. Ankalaza an'Andriamanitra raha mbola miaina koa. Ho maminy anie ny fisainako azy. Izao ny hifaly amin'i Jehovah. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko. Haleloia. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra Mpamonjy anay ô, Andriamanitra hafa loatra Ianao, fa mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza ny anaranao masina izahay, mivavaka aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay izany indrindra dia mangataka famindram-ponao. Mamindrafo aminay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay, fa noho ny fananao masina izay, hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao sy hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra ary ahaizanay manery tena. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko fahavalo amby 50 ny andininy fahenina ka hatramin'ny faharoa 12. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahako, dia ny hamaha ny famatoran'ny faharatsiana, sy hanaboraka ny feon'ny zioga, sy handefa ny ampahoriana ho afaka, ary hanapatapaka ny zioga rehetra. Moa tsy nizara mofonao amin'ny noana va, sy ny hampiantrano ny ory manjenjena, ary mba hanafianao izay hitanao mitanjaka, ka tsy hirimbelona amin'ny namanao ianao? Fa raha izany dia hiposaka tahaka ny fahazavan'ny maraina ny fahazavanao, ary ho tonga faingana ny fahasitrananao, ny fahamarinanao ho lohalalanao, ary ny voninahitr'i Jehovah ho vodilalanao. Ary amin'izany dia hiantso ianao, ary Jehovah hamaly. Eny, hananatra ny feonao ianao, ary Izy hanao hoe, Inty aho. Raha esorinao tsy eo aminao ny zioga sy ny fanondroana ny fanondro sy ny fitenenan-dratsy, ary afoinao amin'ny noana izay hanina tianao, ka mahavoky ny ory ianao, dia hiposaka ao maizina ny fahazavanao, ary ny haizim-pitonao ho tahaka ny mitataovovonana. Ary Jehovah hitari-dalana anao mandrakariva, sady havoky ny fanahinao eo amin'ny tany karakaina aza, sy hampahatanjaka ny taolanao, dia ho tahaka ny saha voton-drano ianao, sy ho tahaka ny loharano miboiboika izay tsy mety ritra. Ary izay taranakao no hanangana ny efa rava ela, ary naorina trano fony fahagola no ho amboarinao, ary ianao dia hatao hoe mpamboatra ny rava, mpamelon-dalana honenana amin'ny tany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, manonona ny fiadanan'ny Tompo aminao indray, mba ho ao aminao hamindroanao mandray ny hafatry ny teny Tompo izay nomena anao. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ry havana, ka henontsika, dia ny Isaia toko fahavalo amby 50 ny andininy fahenina ka hatramin'ny faharoa 12. Ny nilazan'ny mpaminany Isaia ny amin'ny fivavahana marina sy ny tsy izy. Inona ny fivavahana ankasitrahan'Andriamanitra? Fanontaniana mipetraka izany ry havana, manoloana ny zavatra rehetra. Ireo Jiosy efa tafaverina avy any amin'ny taniny sy miatrika ny fanarenana amin'ny lafin-javatra samihafa no atefany ny hafatra nampitondrain'Andriamanitra ny mpaminany Isaia eto. Dia izao, mihevitra ny hafa. Ny fivavahana ankasan'Andriamanitra, mihevitra ny hafa. Manateraka ireo fombam-pivavahana ho amin'izay heverina ho fifandraisana amin'Andriamanitra ny olona. Toa fivavahana mandeha amin'ny fombafomba fotsiny ihany anefa izany fa tsy misy fiheverana sy fitsimbinana ny hafa ao anatin'ny fiarahamonina. Misy ireo olona voageja, voafatotra noho ny toe-javatra mitranga eo amin'ny fiarahamonina kanefa tsy misy mpihevitra. Ireo mahantra tsy manan-kohanina, tsy misy manolotra. Mivavaka, manompo an'Andriamanitra kanefa miaina ny fitiavan-tena. Mananatra eto ny mpaminany fa ny fivavahana marina dia ny fiheverana ny hafa. Izao koa ry havana, fivavahana ankasitrahan'Andriamanitra dia izao, mandray ny fitsinjovan'Andriamanitra, mandray ny fitsinjovan'Andriamanitra. Ny fanompoavahana marina dia fiheverana ny hafa, fialana amin'ny fitiavan-tena, fiainana amin'ny fanetren-tena no andraisana valiny manokana avy amin'Andriamanitra. Fanafahana, fanasitranana, ary hitantsika ny andininy fahavalo, fandraisana ny valim-bavaka avy amin'Andriamanitra, ny andininy fahasivy. Tsy mijanona amin'izany ihany, fa miaina ny fiainam-pitahiana rehetra avy amin'Andriamanitra, ny andininy 11 sy 12. Tarihina araka izany isika ry havana, mba hanao fivavahana marina. Ny olona mahay manery tena no tena afaka manao fanompoam-pivavahana ankasitrahan'Andriamanitra. Raiso izany ry havana, diniho indray, dia mahaiza manery tena e, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa ny amin'ny fivavahana ankasitrahan'Andriamanitra dia izay mihevitra ny hafa ka mandray ny fitsinjovan'Andriamanitra. Mivavaka izahay ny handravan'i Jesoa ny teti-dratsin'i Satana rehetra hanimbana ny firenena, indrindra fa amin'ny fotoana toy izao izay iandrasana ny valim-pifidianana. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay. Hotarihinao sy hohavaozinao isan'andro, ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary iorenan'izany. Eny, hamonjy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hanasitrahana ireo marary mila ny vavakay. Ampireso, Tompo ô, ireo mana-manjo ao anatin'ny sarotra tokoa. Ianao no manana fampionona feno ahazoana mampiona ny mpanomponao. Anohano ireo marefo zokiolona sy sahirana. Hitanao, Tompo, ny fihazakazahanay, ny asanay. Tahio izany. Ao koa ny fikasana, ny fianarana, satria mahery ny Fananao Masina izay mitarika anay ho amin'izany. Tahio ny firenenay ka iasan'ny Fananao Masina koa ireo tompon'andraiki-panjakana sy vahoaka Malagasy. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'ilay Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay nivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie ny Tompo ka ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra anie ianao, tahaka ny anambinana ny fanahinao ihany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.